Ho aminareo mandrakariva ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra ray sy JESOA KRISTY tompontsika. Amen. I JESOA KRISTY no ilay teny Andriamanitra. I JESOA KRISTY no ilay teny Andriamanitra. Zany no hitantsika amin'ny mofinainan'io Jaona toko voalohany, andininy voalohany hatramin'ny andininy fahadimy. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Izy no naharina ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy dia tsy nisy naharina izao zavatra ary izao na dia iray aza. Izy no nisy mpiainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona, ary ny mazava dia mamirapiratra ao amin'ny maizina, fa ny maizina tsy nandray azy. Ray masino, manamasinana anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. JESOA KRISTY no ilay teny Andriamanitra, ilay teny Andriamanitra. Andriamanitra manambara ny tenany ho teny. Zany no hitantsika eto amin'ity mofinaina ity. Milaza tena ho teny Andriamanitra, teny izay efa nisy hatramin'ny voalohany, teny izay efa nisy ny aloha ny fahariana, teny pahary. Ary fantatsika tsara fa tamin'ny alalan'io teny io no naharian'Andriamanitra izao rehetra izao. Tamin'ny alalan'io teny io no namoronan'Andriamanitra ny misy rehetra. Tamin'ny voalohany Andriamanitra raha nahary ny lanitra sy ny tany, dia hoy izy hoe misia, dia nisy izany. Ny teny no naharian'Andriamanitra. Ary eto kosa dia ambara fa tonga nofo, tonga mananaina, tonga olombelona lay teny pahary, lay teny Andriamanitra dia tonga nofo tao amin'ny JESOA KRISTY, zanaky Maria natera-behivavy, tonga hiara-belona amin'ny mananaina rehetra. I JESOA KRISTY lay teny pahary, midika zany fa efa nisy hatramin'ny voalohany JESOA KRISTY. Io JESOA io no efa nisy ny aloha ny fahariana. Izy rahateo no nahary izao rehetra izao. Tsy Andriamanitra ray ihany no ambaran'ny Baiboly fa pahary, fa i JESOA KRISTY ihany koa dia pahary. Ary zany no lazaina eto hoe izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Io JESOA KRISTY io dia miombona tanteraka amin'ny ray amin'ny zavatra rehetra, ka dia niombona tamin'ny fahariana natao ihany koa. Efa nisy ny alohan'ny fisiana i JESOA KRISTY, lay teny Andriamanitra. Fa mbola io teny Andriamanitra io ihany koa no mizara fiainana ho an'izao tontolo izao, arak'izay hitantsika eto hoe izy no nisy mpiainana, ary ny fiainana no fanazavana ny olona. Ny teny hoe fiainana eto dia voambolana manokana izay fampiasa na miankina samy irery amin'ny Andriamanitra, amin'ny JESOA KRISTY irery ihany. Fiainana miavaka tsy tahaka ny an'ny olombelona rehetra ny fiainana, ka izany no nahatonga azy ho tonga ety an-tany
mba hanome zany fiainana miavaka zany ho an'izay mino azy. Zany raha teo ny teniny ao amin'ny Jaona ihany 10, ny 10 manao hoe izaho avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Fiainana miavaka, fiainana feno, io fiainan' Jesoa io ka tia nozaraina ho an'izay mino azy ihany koa. Ny anaisitra ny olona ao anatin'ny aizina mangitsokitsoka mangeja azy, ny analan'ny olona ao anatin'ny aiziny fahajambana no antom-pisian'i Jesoa ka hitenenany fa tonga izy mamirapiratra ao amin'ny aiziny. Tonga izy hitondra ny mazava ho fanazavana ny olona. Zay raha teo no mahafahazavana izao tontolo izao azy. Rehavako malala ao amin'ny Tompo, tonga olombelona lay teny Andriamanitra, tonga mpifanerasera amintsika, akaiky atsika, eo anivontsika lay teny Andriamanitra, mba hahatsapa ny momba ny fiainantsika, mba hahafantatra izay manjo atsika, hahatsapa izay mahazo atsika rehetra. Lay teny Andriamanitra dia tena Andriamanitra feno ary naka nendriky ny olombelona ka afaka mamano olam-piaina atsika rehetra. Ilay fiainanao izay tsy zarizary, ilay fiainanao pokaty, ilay fiainanao tsy feno, dia fenon'Andriamanitra amin'ilay fiainana miavaka ao amin'ilay JESOA KRISTY, lay manisy fiainana atsika. Tsy misy tokony salasalana intsony fa ny fahafenon'Andriamanitra tanteraka. Amin'ny maha-Andriamanitra azy no indro ampidininy ataony manakaiky ny fiainanao izay manana etaeta mila vonjy. Ny fiainan'Andriamanitra feno mihitsy no ampanakekeziny ny fiainanao izay tsy lavorary ka tonga izy hisy-piainana. Anaisitra ny aizina, anala ny aloka ary hitondra fahazavana tanteraka. Amirapiratra eo amin'ny fiainanao ane JESOA KRISTY, lay teny Andriamanitra. Dia hoan'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika ry havako. Tompo Andriamanitra rainay tsy toa, misaotra anao lay teny Andriamanitra, lay Andriamanitra feno, tonga miarabelona aminay olombelona mpaniasy. Misaotra anao fa manaiky ianao tamin'ny fanetretenanao, anakaiky anay zanak'olombelona, hiara hiaina aminay. Misaotra Tompo. Ankehitriny izay dia mametraka eo ambany fahasoavanao ty tontolo andronay ity, ho tontolo andro feno mazava, tontolo andro feno fiainana, tontolo andro andehananay araka ny sitraponao. Fa mivavaka izahay ho an'ireo rehetra izay mitsarapaka anatin'ny aizina, ireo izay mandeha mizotra makany amin'ny fahafatesana, ianao ane hanome fiainana ho azy ireny. Dia amin'ny anaran'i JESOA KRISTY, ilay teny tonga nofo, nanaovanay izany mivavaka izany. Misaotra Tompo. Amen.